Ry havana malala ao amin'ny Tompo, fifaliana ho antsika ny anolorana ny mofonaina ho ahy sy ho anao amin'ity andro talata 15 novambra ity. Aoka hanapaka am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Vavaka isika. Velom-piderana anao izay Ray ô fa tsy mitsahatra mamindra fo sy mitaha anay amin'ny fitahiam-panahy rehetra ianao no vinominao aina izay ka natratra ity andro talata 15 novambra ity. Manantena anao indrindra izay aho, miandàna anao, ny hanoloranao anay ny zava-tsoan'ny lanitra ao dia ny teninao izany. Dia mitenena Jeso fa liana dia liana ny amin'ny teninao izahay. Misaotra Jeso ô. Amen. Bokin'i Rota toko fahatelo andininy dimy voalohany no anjara mofonaina ho antsika. Rota toko fahatelo andininy dimy voalohany. Amin'ny anaran'i Jeso. Dia hoy Naomy rafoza vavy taminy, Tsy hitady izay tokantrano ahitanao fiadanana va aho, anaka, mba hahasoa anao? Ankehitriny tsisy an'ny havantsika va Boaza, tompon'ny ankizivavy izay nirahanao? Indry mikoroka vary ho dera eo am-pamoloana izy anio alina. Koa mandroa sy misora diloilo ary miakanjoa, dia midina any am-pamoloana, nefa aza atao fatan-dRalehilahy akory ianao raha tsy efa avy nihinana sy nisotro izy. Ary rehefa mandry izy, dia fantaro izay andriany ary midira, ka songay ny lamba eo an-tongony, dia mandria eo ianao aho, ary holazainy aminao izay ataonao. Dia hoy izy taminy, Eny, fa ataoko izay rehetra lazainao amiko. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Zava-dehibe eto ny torohevitra nomen'i Naomy an'i Rota. Hoy izy eo amin'ny andininy voalohany amin'ity toko fahatelo ity manao hoe, Tsy tsy hitady izay tokantrano ahitanao fiadanana va aho anaka mba hasoanao? Tsy hitady izay tokantrano ahitanao fiadanana va aho anaka mba hasoanao? Zava-dehibe izany hoe tokantrano hahazoana fiadanana izany. Ny tokantrano hahazoana fiadanana ry havana dia tokantrano feno fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Izay ny tokantrano hahazoana fiadanana. Eto, ota dia raisiny ho tenin'Andriamanitra mihitsy ny tenin'ny rafozam-baviny ka notanterahany izany. Mantsy ota mantsy aminy mantsy any rafozam-baviny. Eny, ataoko izay rehetra lazainao amiko. Eo amin'ny andininy fahadimy tapany farany. Eny, ataoko izay rehetra lazainao amiko. Izaho sy ianao koa, rehefa mandeha tenin'Andriamanitra, dia tokony izany no fihetsika ataonao, ny feno fankatoavana, feno fanatanterahana izany tenin'Andriamanitra izany. Fa rehefa manatanteraka izany ianao, dia mahazo ny fiadanana. Indrindra eo anivon'ny tokantrano tsirairay avy, dia ny tonga aminao ny fiadanana rehefa vonona ianao hanatanteraka izay lazain'ny tenin'Andriamanitra. Fa raha miala amin'izany tenin'Andriamanitra izany kosa ianao, dia ozona sy fahafatesana no anjaran'ny tokantranonao. Fa raha mankatò ny tenin'Andriamanitra kosa ianao, dia tanterahin'i Jesoa aminao ilay teniny hoe, Ny fiadanako no omeko anareo, ny fiadanako no avelako anareo. Dia izany fiadanan'i Kristy izany anie ho ahy sy anao izay mandeha izao tenin'Andriamanitra izao ka mankatò izany isan-tokantrano sy am-baravarana. Dia tenenin'i Jesoa hoe, Ny fiadanako no omeko anao, ny fiadanako no avelako anao. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tianao izay azo tokantrano feno fiadanana. Oviana izay no tojo an'izany sy manana anjara amin'izany rehefa mankatò ny teninao fa tsy mpino mpanakiana. Dia omeo anay Tompo ô ny fianavana, finiavana sy fahavononana mankatò ny teninao. Ampaherezo amin'ny alalan'ny Fananao Masina izahay mba tsy heno ny teninao fotsiny fa tena hahatanteraka izany amin'ny fiainanay manontolo. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitolona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano mpinonona amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny fifaliana sy fiadanana ary finoana izany. Mitaha anao anie ny Tompo ka miaro anao. Mampamirapiratra ny tavany aminao anie ny Tompo ka mamindra fo aminao. Manandratra ny tavany aminao anie ny Tompo ka ny manome anao fiadanana. Matoky izay niantso anao ahy sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.